Manolitra ni raba to klasi tubku vavy tonga so eto amin'ny fandarana sur le point amin'ny ala ity ankasaratra ny sika rehetra izay mbola misafidy ny Record FM ko amin'ny sifolo teboka efatra sy ny télévision Record toy ny mahazatra dia manambahiny indray ny fandarantsika amin'ny anio ity dia ny secrétaire national ny antoko PSD Bezaza Eliana ni raba tubku tonga so indray eto amin'ny fandarana sur le point ny télévision Record. Miarabanao namana Alpha ary faly ihany koa miarahaba ny technicienne sy ny pijery ny fandarana sur le point amizao hariva izao. Mahakasika ny raha-pirenena avy hatrany no resadresana amin'ny vahiny amin'ny ity anio ity mazava ho azy fa ny resaka raha-mpifidiana aloha amizao no mahoraka tompoko resantsika ty ampiandohana eo ohatra ny lala ampifidiana fa itsy ankilan'izay rehetra izay io ihany koa mampiaraka resabe amizao fotoana izao ny famatsim-bola izay tokony ho ampiasaina na amin'ny fiomana amin'ny fifidiana izany na ho any koa an'ireo candidat izay maniry ny rotsaka ho fidiana ny fomba fijery ny PSD mahakasika an'izay tompoko. Eny tompoko manakambara tokoa ny PSD mikasika an'izay rehetra izay ary misy moa amin'izao ilay mouvement lazainy hoe aoka izay dia mba anjara brikinay androany zany no mba hanao dénonciation tsy ataonay resabili civilany fa aleo dia efa dénoncena mivantana eto mikasika ny zavatra mba ilazanay ihany koa hoe aoka izay ka ao anatin'izany iny fampiasana vola amin'ny fifidianana le lazainao io. Mandeha ny feo fa be tokoa ny vola ho ampiasaina amin'ny campagne électorale misy ny budget any sasany milaza fa ampiasa hatrany amin'ny hoe 120 millions d'euros volany izany re olona ka efa hividy olona ve sa otrina amin'izany ny hividianan'olona otrina amin'izany no hividianana CENI sy HCC otrina amin'izany no hividianana bureau de vote fa tena tsy azo an-tsaina mihitsy hoe amin'ny fomba ahoana no anaovana budget de campagne angeza be ohatran'izany ka ohatrany hoe manadiny ny adidiny ihany ny fitondram-panjakana satria ny adidiny fitondram-panjakana dia mivohy ny lalana tokony ho izy hoe ny hevitra no ampiadiana fa ny vola be manjavozavo izy io any anatin'ny lalam-pifidianana tsy hita tsara hoe voafetra sa tsy voafetra tsy voateny zay aloha ny zavatra hitanay ka rehefa ohatran'izany dia tsy maintsy anararoatra daholy izay rehetra ampiasa ny vola be ka izy io zany rehefa misy vola be ampiasaina tsy fantam-piaviana dia efa fantatra sahady fa tsy ilay vahoaka ny fidy an'ilay filoham-pirenena zany no patron fa olona hafa izay tompom-bola dia avy eo gaga isika hoe asorina amin'ny tany ny malagasy gaga isika hoe na dia manana ny rariny azy ao amin'ny tribunaly mbola tsy rariny ihany zany daholo ny zavatra mianjady ka ny olona manam-bola be ampiasa vola io anefa ny olona manam-bola be ny olona tsy mba hoe hiaro ny tombotsoan'ny tsy manam-bola fa ny amerenan'ny volany angamba no ataon'ny vaingoanjara tsy maintsy misy takalony dia gaga sika rehefa tonga ny gouvernement dia misy écolage mandoa écolage ny ministre mamerina ka dia io ministre io indraindray tsy hananany koa le écolage fa mbola mitady orinasa vahiny antoka ny écolage dia ampandoaviny écolage ny directeur dia mandoa hatrany dia tsika vahoaka malagasy zany no tompony antoka farany hatramin'ny président Fokotany andoa écolage any amin'ny chef district satria indraindray lazaina fa fidiana indraindray lazaina fa tsy fidiana fa tendrena dia eo zany lalaovina hatrany ny vahoaka fa isika ihany mandoa ny écolage rehetrarehetra amin'ny farany satria nahoana satria ny olona manam-bola ihany mahazo plasy tsy olona manana kapasité dia ho lalaovina foana zany le asam-bahoaka sy le raharam-pirenena dia tsisy zavatra vanina foana ny zava-misy dia hitaraina foana tsika vahoaka fa dia fa eo ihany ny eo dia eo foana zany ka io zany mba hisotomako kely ny sain'ny vahoaka mba hieritreritra ary tsy vitany heritreritra
fa mba hiteny ihany koa mba hanakana oka zay ty resaka filalaovam-bola be ty fa tsika ne re olona dia andevozina izy ty ka ahoana no eritreretintsika rapitso ny ankizy nianatra aza mahazo diplôma dia tsy ahazo asa satria tsy mahavita an'ilay tontondro vola ka dia izay lefa zay zany lamody amin'izao tontondro vola za manana an'izao ny andaniny ny ankilany doblena mizena zay dia jusqu'à aiza ny andehanan'ity zavatra ity zay zany anisan'ny zavatra anankiray mba tiako hisotonana ny eritreritrintsika mahakasika an'izay endrika kolokolo efa hitanareo taratra dieny meloha ty mahakasika ny rampifidihana izay inona no tena andraikitry ny PSD ao anatiny ny PSD aloha dia mazava ny vahoaka no patron izahay dia manana foto-kevitra mazava ny idéologie mazava zay hoe social-démocrate ary social-démocrate mifantoka amin'ny fomban-drazana izay efa napetraka président Tsirana anatrizay dia ilay lazaina hoe socialisme à la malgache io dia ny soro-dalana mazava mampiroborobo ny sosialim-bahoaka ny vahoaka aloha ary izany dia efa foto-kevitra nanananay hatramin'ny 1995 zay niorenan'ny antoko ary zahay dia tsy miala amin'izany foto-kevitra zany ary io ihany koa no nampiasaina teto tamin'ny repoblika voalohany nahatonga ny asa sosialy rehetra nety teto sy ny fiainam-bahoaka ny lamina ka aminay dia ny fanalana ny jalim-bahoaka zay no vaindohan-draharaha zay no zavatra mahamaika io jalim-bahoaka andavanandro io marina fa manana projet de société zahay ohatran'ny rehetra ihany zay manana projet de société fa nenay dia mifantoka aloha amin'ny olombelona satria tsara be daholo eny projet de société zao misy hoe fisandratana émergence sy ny karazany tsara be za mahita hoe tsara le zavatra taloha nisy ny map tsara mbola tsaratsara an'izay koa ny boky mena fa tena tsara ihany koa kanefa maninona ireo zavatra ireo ohatrany tsy nandaitra foana satria le olombelona angambany tsy vonona mety tsy mifanaraka amin'le zavatra ilaintsika olombelona eto Madagasikara ka izahay PSD dia manana programme amin'izany amin'ny hoe inona aloha ny atao an'ity olombelona ity amin'izay ohatra fotsiny zao hoe ny fanompoam-pirenena ohatra ny service civique zay efa nisy tamin'ny andron'ny première république zay manana fotoana lavalava angamitsika hiditra mipitsopitso n'izay zavatra rehetra zay fa ny ankapobeny no teneniko dia rehefa hoe olombelona voalamina mahafantatra ny ataony sy ny ilainy ary azo itokisana dia azo alefa ty daholo ny projet rehetrarehetra fa ny mpamatsy vola rany no hiazakazaka satria milamina ny zavatra ivantanany fa raha ohatra ka tonga dia projet goavambe aviaizana no alatsaka eo dia ataoko fa raha tsy vonina ny malagasy sarotra ihany tsy sitsika resaka kely tompoko mahakasika ny lampifidiana iadian-kevitra amin'izao fotoana izao enivony antenimieram-pirenena tsy ny antenimera andoholona ary dia niteraka resabe izy io tamin'ity herinandro ity nisy ohatra ny fiakaran'ny mpanao politika ny solombavambahoaka niaraka tamin'ireo antarantoratra isantsokajiny ny fiarahamonimpirenena ihany koa naneho ny heviny dia nahatsapa izy ireo fa misy andalana vitsivitsy ao anatin'ilay lampifidiana tokony ahitsy na tokony esorina mihitsy raha ny fijeriny PSD ny drafitry n'ilay lala ampifidiana ino ny tena hoe vato misakana tsy ahafahana miroso any amin'ilay hoe fanantanterana ampifidiana nisy aloha teo le resaka hoe démission any filoham-pirenena iny fa izy iny moa efa nesorina fa efa tsapa zany hoe misy vokany ihany zany ny tabataba ataony rehetra ka ilaina ny fanohizana azy ato amin'ny censure angamba no manahirana ny censure zay misy eto Madagasikara satria tsy avela hiteny ny mpanao politika tsy avela hiteny ny programme ny mpanao politika tsy avela hifandahatra ny olona indrindra moa fa ato amin'ny TVM sy RNM dia misy tompony tanteraka ka rehefa tsy eo anatin'ny fitondrany ianao na tsy mandokadoka azy dia tsy namany dia tsy mahazo an'io
Reo olona dadabe tsy ranana neny rehefa namorona an'io tsy hoe ho aniza na ho aniza fa ny vahoaka malagasy manontolo e. Volam-bahoaka ny nanaovana an'io RNM sy TVM io fa tsy hoe volana antoko anankiray. Ka de mampalahelo anay aloha zay zavatra zay misy ny code électoral, ao anatin'ny code électoral voateny io resaka communication io. Ka rehefa mamaky an'io zany de ohatrany hoe miresaka égalité, hoe atao mitovy tantana ny mpifaninana rehetra zay ilatsaka ho fidina na amin'ny fotoana itenenana na amin'ny hainao manjery miankina io na amin'ny hainao manjery tsy miankina. De rehefa jerena indray mandeha le izy ohatrany hoe mety ho rariny angambany zany. Nefa rehefa jerena ao anatin'ilay tontolo misy eto Madagasikara de fa hita be anefa ny propagande anefa nanomboka efa ela be tao amin'ny TVM sy ny RNM satria araka le lazaiko hoe misy tompony. Raha ohatra ka io zavatra io no atao de tokony ny TVM sy ny RNM nosokafana voalohany dieny zao tsy miandry tantana hoe oviana fa rehefa misy candidat milaza fa ilatsaka ho fidiana de adidin'ny fitondram-panjakana no mampahafantatra ny vahoaka hoe inona no hevitry olona io, inona ny hevitra hitondrany ny firenena. Tsy azo abadona ny vahoaka fa tsy maintsy mba elaela zany ny fanazavana ny zavatra io adidin'ny fitondram-panjakana zay mba hialana amin'le tontondro vola lazaiko teo. Ary mba hatongavana amin'ny fifidianana marina ka mba hoe noho ny fahaizan'le olona mamelabelatra no hifidianana azy. Ka oka mba hanomboka dieny zao io aza hidina tsony io TVM sy RNM io fa misy fiatsiaram-belatsihy manao toetram-behivavy asa tsy za angamba ny tokony hiteny an'izany fa zany araky ny fitenenana de manao toetram-behivavy ny fitondram-panjakana. Ka zao ny teneniko, raha lehilahy ianareo de sokafy io TVM sy RNM io aza miafinafina ao ambadiky ny lalàna ato hafa zavatra tao hafa fa adidinareo tanteraka no mampafantatra ny rehetrarehetra amin'ny vahoaka malagasy. Ka raha lehilahy ianareo de miteny eto raisiko ny adidiko amin'ny mampitondra antoko ahy satria adidinay mpitondra antoko ihany koa mba miaro ny vahoaka malagasy raha misy amboletra mahazo azy. Ka amboletra io tompoko, marary aminay ny tampenam-bavalava ary koa marary amin'ny vahoaka malagasy no anaovana censure. Ka zay zany mba hafatra alefako any amin'ny mpitondra fanjakana manaova toetran-dehilahy mba ataovy ihany koa ny rariny sy ny hitsiny sokafy ny TVM sy RNM tompoko. Efa miresaka n'izay resaka censure zay ianao tompoko, tsy mahatsikaritra ve ianao fa zay mpitondra mifandimby dia saika manao fitaovana foana ny hainao manjery mpanjakana. Tehitena hoe raha ohatra ny PSD ohatra tonga amin'ny fitondrana mety anaraka an'izay lamina zay satria tsy maintsy hisy foana ny ampimamba zay aloha ny eto de tsy maintsy ataonay zay tenay hoe fa mety ohatra satria arakaraka ny fomba fijery io fa raha nitsikaritra aloha izay mpitondra teo saika ranao an'izay avokoa. Eny tompoko, marina zany nefa arakaraky ny hoe inona moa ny tanjona rehefa mitondra fanjakana ane io hoe. Raha ohatra ka ny tanjona dia ny ampiadana ny vahoaka de tokony arak'izay misy koa ane le lesona azo avy amin'ny tantara tokony mba atao lesona izy ireny. Marina mety misy ny diso fa izay manizingizina anao ny diso ane tsy mety de eo koa moa le tanjona ny lazaiko. Misy koa moa ny tanjona sasany tsy de hoe ampiadana ny vahoaka fa ny hitondra eo mandrakizay de mifanaraka amin'izay le zavatra atao. Ka mila mijery tsara tsika hoe ahoana marina ny tena tanjona. Fa raha ohatra ka ny PSD aloha no eo amin'ny fitondrana de nenay mazava ampiadana ny vahoaka araky ny sordalana sosialy zay efa navoakanay teo dikan'izany tsy tokony anao zavatra hampisy instabilité. Tsy fantatry le mpitondra ane fa io zavatra io ane eritreretiny hoe ahasoa azy fa au contraire ane io zavatra io ny tena manaratsy hendrika azy amin'ny vahoaka fa io satria na fenina ny zavatra rehetra henin'olona rehetra foana efa amin'ny fotoanan'ny internet tsika zao ary ny TVM sy ny RNM no hoe misandrahaka eran'ny Madagasikara fa azadino fa hatramin'ny mpiandry omby any an-tsahany efa mahay manao Facebook ka zay zavatra rehetra tsy mety de fantatry ny rehetra foana. Ka noho izany
inona moa ny dikany tsy hanokafana an'io ara-dalàna satria fantatry ny olona foana le toetra ratsy ataonao. Ka zay zany mba antsoavo hoe alao mba omena tombontsoa le vahoaka mba hahafantatra ny zava-misy amin'ny kanal ara-dalàna izay antsika malagasy rehetra. Raha somary ataontsika fampitahana ny fanehoan-kevitra ao voalohany mahakasika an'ilay fampitsaram-bola teo nilazanao teo hoe tokony hisokatra ho an'ny rehetra ny manjaim-panjakana. Nisy ihany koa moa voafaritry ny lampifidiana ihany koa izay hoe tokony voafetra na ny fomba fanehoan-kevitra ataon'ireo candidat isanisa ao anatiny. Ohatrohatra nahoana hoe ny mety ho fijery amin'ny ankapobeny raha toa ka atao mitovy ihany koa ny vola ointement ny candidat rehefa miatrika ny fidiana raha fomba fijery PSD anazy satria voalantsika teo hoe misy hatramin'ny 120 millions d'euros ny vola efa mandehandeha any rehetrarehetra any mahana hiatrena ny fampelezan-kevitra. Tiako resahana zany anatin'ilay izy hoe niresaka hoe fampitovisa anjo égalité des chances eo anivon'ireo candidat rehetrarehetra izay hirotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena mba tsy hisy ny avo sy iva ao anatin'izay. Raha ohatra ka any amin'ny vola indray sarotra be zany fampitovy anjo zany satria fa ny zavatra takinay tsy de hoe atao mitovy satria samy manana ny azy io, samy manana ny source ny volany, fa kosa mba hazava hoe avy aiza zay sarotra no anao plafond eny azo atao ihany ny plafond raha ilainy zany satria fantapantatra ihany ny tokony ho dépense ataon'ny candidat rehetra eto Madagasikara raha raisina ny transport satria midadasika Madagasikara ny relief moa zany samihafa ary eo koa zany ny toetrandro ratsy fotaka sy ny karazany donc de sarotra be ny transport ekena zany fa nefa mety misy ihany calcul hoe atreto zany ny fetra raha ohatra ka anao ny Madagasikara manontolo io fa tsy de any loatra zany ny eritreritra PSD fa kosa hoe mba tsy hiankina amin'ilay patron tsy fantam-piaviana izay commande any Madagasikara rehefa le olona lany eo no le nampiasa vola be no lany de tokony ho fantatra tsara zay PSD koa ne tsy maintsy androtsak'olona ary ampiasa vola ary mety anao antsoavo mihitsy hoe zay olona mankasitraka de mba mandraisa anjara amin'ny campagne mety ho isy an'izany fa ao anatiny mangarahara tanteraka ny fampiasam-bola zay zany no défi lancenay hoe tsy maintsy ao anatiny mangarahara tanteraka na ohatrinona de fantatra fa tsy zavatra amehy ny fitondrana eto Madagasikara zay le izy. Resam-pifidiana ihany moa no resantsika eto efa natsidika kely ihany le izy teo hoe aiza ho aiza ny PSD manoloana ny fiatrenan'ny fifidiana androtra candidat ve sa hanoana ve sa atao fanaingososona ty fiteny mahazatra ty sa no mercenaire politique vizarazara vatsy satria zay aloha zao ny zavatra efa mandehandeha any rehetra any dia inona ny mahasamihafa amina resaka foto-kevitra no resantsika sy ny resaka vina mba ahafahana amiroso am'izay tena fampandrosona Madagasikara izay satria tsy maintsy eritreritra ampandroso daholo hoe zay milaza fa titandrarana irotsaka ho fidina eo itsankilan'izay ihany koa hoe samy hita taratra daholo zany karazana hoe vina etsy vina hoe raha ny an'ny PSD manokana aiza ny fomba ahafahana mandravo amin'izay rehetra zay. Raha ny anao mercenaire politique aloha tsy anatin'ny programme amin'ny PSD mihitsy fa ny PSD kosa dia tena hiditra ao anatin'ny fitondrana zay no mantoko azy ka tsy hanana tsangan'olona izahay fa tena androtsak'olona. Raha ny vina no lazainao de efa natsidiko teo ihany zany ny vinany PSD fa mety tsy ho ampy ny fotoana androany raha ohatra ka hiresaka ny vinanay iray manontolo. Ny résumé angambany ataoko eto de hoe ny malagasy aloha ary sandrahaka amin'ny zavatra betsaka zany dikan'ny malagasy aloha raha ohatra ka 80 isanjato ny malagasy ny lazaina hoe tantsaha de ny voalohany indrindra de tena makany amin'ny tantsaha zany ny politika ny antoko PSD ahoana ny ataon'io tantsaha io mba ahatsara ny famokarany zany hoe hizarana ny tany mba hazava tsara azahoany ny rano ary azahoany ny formation mba ampiakatra ny vokatra zay zany satria tsy mendrika ny tantsaha malagasy ny fiainana hoe ambanina foana isan'andro
fa ireo tantsaha reo no mamelona antsika ary misy koa le viana hoe hamelona ny Afrika sy ny ampahany Azia iray manontolo efa fantatra zao fa ny pays asiatique mamokatra vary indrindra dia ny Thaïlande dia ampiena ny famokarany satria izy efa hanao zavatra hafa ihany koa dia misy marché be da be zany misokatra ho an'ny malagasy dia ato Afrika ihany koa zany efa misy ny croissance ny arikarena faobe zay miakatra dia tsika manana nyity tany be da be ity dia ahoana zany no iainantsika fa hoe tsy hoe akory hoe ny investisseur no avy aty hitondra an'izay ibaiko antsika malagasy fa isika malagasy no manana ny vinantsika zay proposena amin'ny investisseur hoe tiany anay dia raha te hanampy anay ianareo dia manaraka an'izao hevitra izao fa ny PSD dia avy any amin'ny fototra foana zany no miainga fa tsy avy any ambony midina. Ny candidat zany tsy ho baikony ambadika amin'ny resabola sy ny namany le ho atolotra reo. Ny candidat dia ho baikony vahoaka malagasy. Efa resaka zay ihany zay solombavam-bahoaka ihany koa ho avy tsy ela amin'ny taona ho avy aiza ho aiza ny fanapariahana ny rantsa ny PSD. Ny PSD moa anisan'ny antoka efa tranainy fa amin'izao fotoana itenenantsika izao hoe raha toka hanjotraka olona izany mila manarafitra ifotony matanjaka. Eny tompoko. Ny PSD moa hatramin'izay nisoloan'ny mpitarika izay efa orotaona izao dia tena mifantoka amin'ny fanaovana ny PSD ifotony zany hoe any amin'ny district any amin'ny commune satria zay no tena antoko ny antoko fa tsy misy antoko sasany moa any anaty bureau ihany izy no antoko dia any amin'ny vahoaka izy tsy ny PSD tsy ohatran'izany ary amin'izao tsika miteny zao efa saika ho feno daholo ny région 12 ny faritra 12 na dia mbola misy aza ny district sasany hoe mbola tsy ao ny PSD mbola tsy ara-fomba ofisialy fa kosa efa misy ny olona efa misy ny fanaovana an'izany fa presque efa feno ny PSD zany eran'ny Madagasikara amin'izao ka mazava ho azy fa tsy maintsy hanolotra candidat amin'izay fifidianana rehetra ho avy eo. Ajantsika aloha mahakasika ny raha mpifidiana iny fa tafiditra ao anatin'ny vina isan-karazany zay voizina ny toko politika sy ny olon-tsotra sy ny fikambana itseroa miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana manam-paikady mafonja sady maharitra mahakasika an'izay ve ny PSD manahoana fomba fijery ny PSD amin'ny ankapobeny ny tontolon'izay filamiana izay raha ho eto Madagasikara manokana. Eny tompoko, ny fandriam-pahalemana dia tena olana goavana mianjady amin'ny malagasy rehetra teo izy hoe any ambanivohitra fa zao efa an-tanan-dehibe rehetrarehetra ary eo koa zany no itenenako kely le mouvement okizay ity zany tsara be nefa saika hoe adino fa io no resaka kidnapping zany tena nahatonga n'le société civile sy ny mpandrara rehetra miditra amin'io ka ohatrany adino ihany ny tantsaha malagasy zay efa elany nikaikaika ny tantsaha malagasy fa tsy voandroany ny famonon'olona sy ny halatromby ny halatra taolampaty tsisy fandriam-pahalemana milamina mihitsy raha eto Madagasikara kanefa zao moa ohatrany hoe tratra zany ny aty an-tanan-dehibe dia nietsika amin'izay ny rehetra dia isaoran'izay efa tsara zay kanefa aza dinoina fa talohan'izay efa ratsy ny fandriam-pahalemana ny fomba fitreten'ny fitondrana azy zany tsy dia fantatro satria le budget mikasika ny fandriam-pahalemana mihitsy eto Madagasikara manjavozavo tsy fantatra hoe inona marina ny tena action ataon'ny fitondram-panjakana ratsy fitantanana zany ratsy fitantanana dia ny budget normal io tsy vitany ratsy fitantanana fa nikaramany ohatra zao ny any amin'ny force ny miaramila le appelé asa izay 3,000 isam-bolana 3,000 ariary dia inona moa ny fandriam-pahalemana eritreretina amin'izany raha ohatra ka tsisy zavatra miovy zany dia rehefa zareo zany makany amin'ny ambanivohitra hoe mampandry tany amin'izay karama zay dia inona ny ataony mandrava ny olona ambanivohitra zay
saziana tsy maintsy miantoka ny variny, miantoka ny rehetrarehetra, indraindray ara manao abus, manolana ny vadin'olona ny ambanivohitra any sy ny karazana satria efa hoe zareo zany niantohana ny rehetrarehetra, tsy mety zany. De eo koa zany mikasika ny reto hoe appelé reto ao anatin'io miaramila ka misy kolikoly tena grave be mihitsiny. Adidiny zaza lehilahy 17 taona miakatra rehetra no manao fanipoam-pirenena. Zay le hoe volontaire, appelé volontaire. Anefa betsaka ny taraina tonga aty aminay fa tsy maintsy mandoha vola hono vao manao an'izany. De inona moa zany inona ny fandriampahalemana misy amin'izany? De eo koa loza anankiray, maninona ny tafika malagasy no lasa sécurité privée. Zao ane tsy mandeha zany ny fandriampahalemana be da be ny olona hidiran'olona an-trano, angalarana, vonoina sy ny sisa, de tsy sécurité privée no alainy fa miaramila malagasy miaraka amin'ny basy mba mijereva fotsiny nareo amin'ireny olona manan-karena reny de hitanareo fa miaramila manao fanamiana miaraka amin'ny basy. De estimena zany any amin'ny 4000 any ny force ao anaty camp mandehandeha miaraka amin'ny basy. Vola be ne zany mandeha any amin'ny 30 000 ariary par jour ny karamany anankiray zay tsy mandeha akory any amin'le miaramila fa any amin'ny chef. Miala tsiny fa aleo tenenina le izy le hoe aoka zay io satria raha zao foana no mitohy droitko satria za malagasy mitena zany zavatra tsy mety zany. Ka kolikoly zany ry havako, kolikoly tsy zavatra hafa fa kolikoly mahatsiravina. Zany no mitafika malagasy ao. De mandeha any amin'ny raha ataony ny calcul mandeha any amin'ny 100 millions par jour ane zany ny vola tokony ho raisiny tafike. Nefa tafika hono tsy manam-bola anaovana sécurité. De iza zany manana tombontsoa amin'io insécurité io iza? Tsy le olona mandray 100 millions par jour? Ka zany ve tsy tokony ahitsy ny zavatra ohatran'izany? Ka adidinay mpitondra politika ny miaro ny vahoaka malagasy ka fiarovana nenay ny antony tenenanay an'izany. Satria raha tsy vakiny ty resaka ty de io foana zany no mitohy isan'andro. Ka ny tafika malagasy efa lasa tafika privé. Ka tsy azo lazaina hoe tsisy ny vola. Misy loatra ny vola tena misy. Raha io vola io hain'ny mpitantana maka an'io ahodina mba hanaovana an'le sécurité tena izy de milamina ny ety Madagasikara ty fa midika zany fa tsy mampilamina an'ity de fanahinina na fipiza-maso tsy fantatro na fiaraha-mihinana. Fa zay aloha raha ohatra ka kasika niny resaka fandriampahalemana iny. De eo koa zany reto don reto misy fanararotana mikasika ny fanomezana. Misy malala tanana rehefa mahita hoe trabona ny olona aty Madagasikara de manome don, ohatra hoe manome don vary amin'ny camion maromaro amin'ny taona maromaro. De nahoana reo olona no tsy maintsy ny HVM foana no manome an'io don ho an'ny trabona malagasy eto Madagasikara io amin'ny anarany nefa de tsy nividiny tsy nialany volany. Moa ve tsy efa midika propagande zany? Fanontaniana mipetraka. Raha ohatra ka izao Eliana Bezaza, secrétaire national ny PSD zao no makany amin'ny BNGRC mitondra traboina de mety tsy ahazo ininona. Ka zay koa zany ny anisan'ny zavatra efa eo ihany tsika manao an'le aoka zay de aoka mba hazava amintsika rehetra fa misy zavatra mivila anao. Nahoana ny tsy maintsy HVM foana no manao an'izany don zany. Amin'ny anarany foana io zavatra io no atao ka zavatra tsy normal koa zany. Tokony izy ny BNGRC tokony hitsinjarana reny fanampiana reny? Hitsinjara ry hanome amin'ny anarany ny olona zay nanome azy. Zany hoe raha ohatra ka ny frantsay nanome de lazaina hoe ny frantsay fa tsy ny HVM. Zay ny tokony ho fandehany. Ka ohatrohatr'izay zay ampy angamba zay raha. De azo izany ny fanodihana
satria niresahanao teo moa nitsaka hoe fitsinjarana izy amin'ny anarana antoko fa itsakilany ihany koa nefany misy ihany koa manodina an'ireny fanampiana izay nomeny malalakana ireny ina zany mba hafatra ihany koa omenareo PSD manoloana satria betsaka ny olona indrindra ohatraboina tsy tonga aty na tonga izy fa za raha hoe menaka raha isotro na vary tapakapoka mitonga any aminy. Eo ihany koa ane dia tsy manao ny asa ny fitondram-panjakana satria ny fitondram-panjakana raha ohatra ka société zany dia izy ny gérant. Ka izy ny gérant dia tokony izy mihitsy zany no anao ny hevitra rehetra ahatomombana n'ilay asa izay nilana azy. Anisan'izany ny fitsinjarana any amin'ny traboina rehefa izany ny zavatra atao. Ka rehefa tsy tonga any amin'ny traboina izy io dia mauvais gestionnaire zany ilay fitondram-panjakana, tsy nahavita ny asany. Raha any amin'ny société izy dia licencié. So dia na mifanaraha-maso an'ilay fitsinjarana no tsy misy na hoe tsy ampy. Ka anisany daholo zany. Rehefa ianao ny gérant dia rehefa tsy ianao no manara-maso mivantana dia ianao kosa tokony maharaka n'ilay olona ampiasainao, zay mpiasam-panjakana ampiasainao. Ary rehefa reny olona reny no hita fa nanao ny tsy mety dia saziana. Na gadra ny mahazo azy na afakasy izy na voasazy manahoana izy fa tsy misy olona mihitsy voasazy satria nanodikodina ny don BNGRC ohatra zay mbola tsy nahino an'izany. Dikan'izany raitsi-kombakomba zany ny rehetrarehetra. Ka zay angamba mikasika an'iny. Mahakasika an'izay sosialim-bahoaka izay ina ary tena hitan'ny PSD fa laharam-pahamina aloha hatreto. Tsy resaka ambatika atsika na resaka politika fa le hoe sosialim-bahoaka ifotony satria nareo ihany koa anisan'ny mifanerasera ny vahoaka ifotony mandray ireny fitarahan'olona ireny. Aminay PSD zany tsotra. Ny olona mila mihinana, mila manana tafotrano. Zay aloha ny tena principal. Dia avy eo izy mila salama, mila mianatra, mila mahazo asa. Dia ny priorité omenan'izay zavatra rehetra zay dia tokony ho hita mazava ao anatin'ny budget, ao anatin'ny teti-bola. Any no mesurena an'ilay politique hoe inona no pourcentage omena ohatra hoe amin'ny fanamboarana logements sociaux. Raha ohatra ka socialiste le fitondram-panjakana dia tokony manao pourcentage be ngezangeza izy amin'izay mahazo tafo ny olona tsy manan-tafo ohatra. Dia io zany le socialnay ohatra zay hoe zay niteneniko anao nitononiko taminao zay dia laharam-pahamehana ary raha zay no mitondra dia tsy maintsy mahazo para ngeza ao anatin'ny budget ny resaka sosialy. Ia maraparahany fiarahana isika amin'izao alina izao tompoko inona ny hafatra avy aminareo izay ho atolotra ny mpianantsika sy ny mpijery antsika amin'ity alina ity. Eny tompoko, matoa mamotsopotsitra zavatra eto akory tsy hoe fankahalana fa mahatsapa manana didy. Ka zay no antony hitenenana ny rehetra zay mety tsy ho sahan'ny sasany ho tenenina. Fa mahatsapa fa ray aman-dreny ny tena amin'ny maha-pitarika antoko. Ary mieritreritra sy maniry mba hoanana fiarahamonina tsara eto Madagasikara fa mba hoaka zay ity gaboraraka, ity tsy firarahana vahoaka, fitiavantena sy ny sisa ity. Ka engane iantefa any antsofony zay tokony iantefany sy indrindra moa any amin'ny vahoaka malagasy rehetra. Fa tokony ahitsy zany ny saintsika raha ohatra ka misy fitaizan-dratsy azontsika hatrizao na fieritreretana mivilana dia ahitsy andavanandro ohatran'ireto ka misaotra nareo ato amin'ny TV Record mba manome sehatra anay mba hanao an'izany. Dia makasitraka anao ihany koa tompoko anaiky ny vahiny teto amin'ny fandarana sur le point sady mametraka veloma mandrapiresaka ho anao ho amin'ny manaraka. Veloma namana alfa, veloma mandra-piona ho antsika mpijery rehetra. Dia zay ihany koa nentsika mara ny fiarahana amin'ity ala ity tsy evin'atrany fa Ramatoa Bizaza Eliana, secrétaire national ny antoko PSD no vahiny sur le point amin'izao zoma ala izao. Ianao ny tena isôra izay anaraka izany hatramin'ny farany mandrapiresaka mandrapitafa ho manaraka indray ary. Tompo lasy tompo vavy.